Fanahy voninahitra. Esprit de gloire, de gloire, de gloire. Hampiala anao amin'ny henatra sy ny latsa, hametraka anao eo amin'ny voninahitra. Ary maro amin'izay matory ao amin'ny vovoky ny tany no hifoha, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay, ary ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrakizay. Daniela toko faha-12 andininy faharoa. Torolalana ho amin'ny famonjena, fanasitranana, fivoahan'ny demonia, kasiky ny hosotra mahery vaika manova tantaram-piainana. Tontosain'ny lehilahin'Andriamanitra, Isidore Andriana. Fanahin'ny voninahitra, Esprit de gloire. Faly tafara-dalana aminao indray izahay amin'ity anio mahafinaritra ity a! Manolotra ny arahaba finaritra ombam-pirariantsoa ho amintsika tsirairay avy any anatin'ny tokantrano any indray izahay. Eto am-piandohana dia mangataka fotoana kely aminao izay satria dia manam-petra ihany ny fotoana izay ahafahanay miara-dalana aminao ao anatin'ny fampianarana amin'ity anio ity dia manasa anao haharitra hatramin'ny farany izany. Eto am-piandohana dia tsara ny manamarika fa manana ny fotoam-bavaka ny Fiangonana Fanahy ny Voninahitra ny sabotsy ho avy izao izay tontosaina etsy amin'ny Hotel Le Bonheur izany eo amin'ny Bazary Antanimasaja no miditra amin'iny lalana goudron iny dia ao alohaloha ao mahita ny Hotel Le Bonheur izany. Raha ohatra kosa ka any Tsararano ny lalana dia mbola tsy mivoaka aty amin'ny bazary tany Masaja no ahitana an'izay Hotel Le Bonheur izay. Fotoam-bavaka, sabotsy ho avy izao manomboka amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro izany. Mbola mitohy tsy tapaka hatrany ny fotoam-bavaka etsy amin'ny Espace Railovy etsy ampitan'ny Cinq Étages ny alahady ho avy izao Manomboka amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 11 ora sy sasany izany. Tahaka ny mahazatra dia misy hatrany moa ny fampianarana amin'ny teny malagasy izay adika amin'ny teny anglisy izay anasana antsika sady na ho anao mpianatra na ianao miasa ihany koa na ho anao mpikarakara tokantrano ao anatin'ny tokantrano ao ara dia ilaina ny mampitombo fahalalana manaitra ny fianarana izay nataonao tany aloha tany no sady ihany koa mampitombo ny fahalalanao ary tenin'Andriamanitra izay Anisan'ny manova loko ny fiainanao izany. Tenin'Andriamanitra izay mampahery anao ary tsy vitan'ny hoe mampahery sy mampitraka ihany fa raha ankatoavinao izany tenin'Andriamanitra izany dia mitondra fiovam-piainana mahagaga eo amin'ny fiainanao. Anio dia mbola mitohy hatrany ny fampianarana izay hoentin'ny lehilahin'Andriamanitra, Pasteur Isidore Andrianirina, izay adika amin'ny teny anglisy avy hatrany. Aorianan'ny faingo dia ho arahantsika izany fampianarana izany. Ndao ary. Miarahaba antsika indray amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. We are greeting you in the name of Jesus of Nazareth. Tsy maintsy faritanay mazava hoe avy any Nazareta. We must denote it is from Nazareth. Satria misy Jesosy mety avy any amin'ny toeran-kafa ihany koa. Because there may be another Jesus who may come from another place. Fa anankiray no anananay sy ambaranay eto amin'ity fahitalavitra ity. But we just have one and we declare it. Ary tsy mahalala afa-tsy izay anankiray izay izahay a. And we don't know other Jesus than this. Dia ilay Jesosy avy any Nazareta. The Jesus from of Nazareth. Ny fifalian'Andriamanitra dia tononinay ho any aminao androany a. The pleasure of God is said for you now. Raha hanaraka an'izao fandaharana izao hatramin'ny farany ianao. If you who are following this program till the end. Fantatray fa hanova olona indray Andriamanitra ao anatin'ity fandaharana ity androany. We know that God will change the life of somebody after this program. Na za izay mitory teny aminao izao aza. Even if me who is preaching for you. Dia tamin'ny alalana fandaharana tamina haino aman-jery ohatr'izao nandrenesako ny hafatr'Andriamanitra nanova ahy. It is by means of the such media that do something to change my life. Dia tahaka ny nanovan'Andriamanitra ahy tamin'ny alalan'ny fihainoana hafatra mandeha amina haino aman-jery ohatr'izao an. And it was so that you will be changed. Dia tahaka izany ihany koa no hanovan'Andriamanitra anao. And so God will change you. Androany aho, alohan'izany aho dia hivavaka tsika amin'ny anaran'i Jesosy an. And before all of that, Dia hivavaka tsika amin'ny we are anaran'i Jesosy. going to pray in the name of Jesus. Ray ô, misaotra betsaka amin'ny anaran'i Jesosy. Father, we thank you in the name of Jesus Amin'izao fotoana androany alina izao an. for this time, this night. Mety androany maraina ihany koa no andrenesana an'ity hafatra ity. They may hear it in the morning. Aoka ny Fanahinao Masina hikasika ny fiainany manokana. Let be your Holy Spirit touch their life. Ray ô, miasà mahery ianao. Father, work hard on them. Tahaka ny niasanao aho teo amin'ny fiainako tamin'ny fotoana nandrenesako hafatra toy izao. As you did in my life when I heard such message in the media like this. Nanova ny hafatra reko indray andro tamina radio. The message has changed me when I heard it in the radio. Ka amin'izao télé izao ihany koa dia hanova olona maro ity hafatra ity androany alina. And so is like for those who are listening or watching this TV. Na dia efa tao anatina taona maro aza no nanaovanay an'izao asa fitoriana izao an. Even if we had to undertake such preaching Dia tsy mitoky amin'ny fahaizanay manokana izahay e. for so many years, we don't confide on our own intelligence. Satria anao izao asa izao an fa tsy anay. Because this mission is for you, but Dia it is not ours. mamonje fanahin'olona maro ianao androany. And this very day, may you come and save one's life. Amin'ny anaran'i Jesosy an. In name of Jesus. Aoka hosoranao ny lelanay sy ny vavanay. May you anoint our mouth and tongue. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. In the name of Jesus Christ. Izay olona manana fo mafy indrindra mandre anay amin'izao. Those who have hardened heart. Tahaka ny nidiranao tamina vava varavarana nihidy indray andro rehefa nitsangana tamin'ny maty ianao. As you come into the gate, closed gate, when you are coming into life. Dia aoka toy izany ihany koa no hidiranao ao anatin'ny fon'ny olona mihidy androany alina. May it be like that that you come into the heart of someone who is listening to us. Na tsy manana hetaheta ny hanompo anao aza izy. Unless they had no first desire to worship you. Hainao ny manery fiovana tampoka eo amin'ny fiainany. You can appoint them a sudden change in their life. Nihidy ny varavaran'ny fon'i Paoly. The heart of Paul is closed. Nefa nidiranao amin-kery tao anatin'ny fony izy. But you come into his heart forcibly. Dia nolazainao fa fanaka voafidy izy. And you said him a chosen furniture. Dia tonga apôstôly lehibe. And he became a great apostle. Nefa olona mpanenjika ny fivavahana. But he is a persecutor. N'iza n'iza tahaka an'i Paoly androany. Whoever like Paul now. Izay nanidy ny fony eo anatrehanao. Who had closed his heart in front of you. Idiro izany fo mihidy izany, Andriamanitra. May you enter in that heart. Hiovan'ny fiainany amin'ny anaran'i Jesosy. So that his life may be changed in the name of Jesus. Androany izahay dia mitondra ny hafatra amin-kery. Today we bring the message forcibly. Fa tsy ny herinay anefa fa ny herinao. But it is not because with our power. Fa ny herinao. But your power. Miasà mahery androany alina. Work hard this night. Sy androany maraina. And in the morning. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. In the name of Jesus of Nazareth. N'iza n'iza mahita anay amin'izao fotoana izao an. Whoever is watching us now. Amin'ny YouTube. In YouTube. Amin'ny Facebook an. In Facebook also. Na amina video an. Or in a video. Eto amin'ity tany ity. Here on this earth. Any amin'ny firenena maro. To every nation. Na amin'ny firy na amin'ny firy. At the time you want. Dia aoka hiditra ao anatin'ny fony ianao. May you come inside their heart. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. In the name of Jesus of Nazareth. Amen. Amen. Androany izay dia hiresaka lohahevitra anankiray tena zava-dehibe an. Today we are going to talk about an important topic. Dia ireo olona nanisy soa olona teo amin'ny fiainana. We are going to talk about the benefactors. Nefa tsy nahita valisoa tamin'izany soa nataony izany. Yet they could not get any rewards because of this. Ary maro amin'ny olona nanisy soa olona tamin'ity fiainana mandalo ity. So many of the benefactors in this passing life. Satria tsy nahazo valisoa avy tamin'ny soa nataony izy. Because they didn't get any rewards of what they can do. Ary ratsy aza ny valiny azony tamin'ny soa nataony tamin'ny hafa. And they get bad reward because of this. Dia tonga naratra ny fony. And it bleed his heart. Niova koa izy. He has changed. Tsy nanana n'ilay hatsaran-toetra nananany teo aloha intsony. And he lost his goodness. Androany aho dia te hiteny aminao indray a. Today I want to tell you now again. Fa ny fanaovan-tsoa dia avy amin'Andriamanitra. The doing something good is from God. Nirahan'Andriamanitra isika hanisy soa olona. God has sent us to do something good for everyone. Ary Jesosy aza dia nilaza mihitsy a. And Jesus himself said tamin'ny mpianany to his disciple, "Manaova soa amin'ny olona rehetra ianareo," hozy izy. "Do something good to everyone." Fa raha ny namanareo ihany, hozy, ny asianareo soa, Unless you do it to your friend, dia mitovy amin'ny mpanota sy ny jentilisa ihany nareo. you are the same as the Gentiles and the sinners. Fa ny mpanota, hozy a, And the sinners dia mba malala manisy soa ny namany ihany koa. know how can to do something good to their friends. Hitantsika amin'izany a We see that fa na mpanota azy, even if the sinners, zany hoe olona tsy ao amin'Andriamanitra, it means that some people which is not with sy God, mbola malala mivavaka they amin'Andriamanitra, don't know how to pray with God. dia malala manisy soa ny namany, They know how to do good things to their friends, na eo aza ny haratsiny. even if they have their bad habit. Ny zavatra mahatsikaiky nefa amin'izao fotoana izao, But what is amazing now, misy olona mivavaka, someone may go to church, mivavaka amin'Andriamanitra mihitsy may aza, pray to God, nefa tsy mahay manisy soa olona, but they do not know how to do good things to persons. Nefa jentilisa sy mpanota, But the Gentiles and the sinners, hitan'i Jesosy tamin'ny fiainany teto ambonin'ny tany, Jesus saw about this on earth here. Manana hatsaram-panahy They have a good habit manisy soa olona. to do something good to their friends. Androany zay dia amoaka zava-miafina avy ao anatin'ny Baiboly a Today we are going to talk about the secret from the Bible. Izay hitondra fisandratana sy voninahitra eo amin'ny fiainany olona. What will bring honor and glory to the life of somebody? Satria tsy misy olona eto ambonin'ity tany ity a Because there is no one here on earth, miaina eto ihany izy fa tsy mba maniry ny ho lasa ambony amin'ny fiainana. He just live according to his will, but he cannot find Tsy misy olona miaina eto nefa tsy mba maniry ny ho lasa ambony amin'ny fiainana. He lived that, but and he did not want a better life. Zay tsy misy olona miaina eto nefa tsy mba maniry fiainana tsara. Nobody lives here but don't desire something good. Ka androany zay a dia amoaka zava-miafina avy ao anatin'ny Baiboly a And today we are going to talk about the secret from the Bible momba ny resaka fanaovan-tsoa. About benefacting. Ao amin'ny Samoela voalohany toko faha-24 andininy faha-18 a. To Samuel chapter 24 verse 17 in English. Toko andininy faha-18 izy amin'ny Baiboly teny malagasy a fa andininy faha-17 izy amin'ny Baiboly teny anglisy a. It is verse 18 in Malagasy Bible and in English it is verse 17. Ya, toy izao izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy izy tamin'i Davida: "Marina noho izao ianao, fa ianao dia nanisy soa, fa izaho kosa namaly ratsy anao." He said to David, "You are more righteous than I." He said, "You have treated me well, but I have treated you badly." Maro amin'ny olona ny tratrana ka ohatr'izany amin'ny fiainana. So many people lived such a case, this case. Nanisy soa olona ianao, fa le olona nasianao soa namaly ratsy anao. You did something good to somebody, but he give you bad rewards. Na eo amin'ny tokantrano aza dia be dia be ny zavatra ohatr'izany. It happens even in the household. Ny vadinao izay nikarakarainao a tonga olona tsara. Your husband or your wife who has been cared very well, Nandaninao ny volanao a. to whom you spend all of your money, Nandaninao ny fiainanao ray manontolo a. to whom who you spend your life, Nandaninao ny fotoananao ray manontolo to a. whom you spend all your time. Noho ny aminao no nahatonga azy lasa olona tsara. Because of you, he became a good man. Nefa olona tsinontsinona izy tamin'ny voalohany a. But at first, he's a rough person. Ianao no nahatonga azy mahatejery a. He make him a beauty. Ianao no nahatonga azy maro mpaniry a. He make him a dream of everyone. Fa rehefa lasa lavitra izy a, But that yet when he go afar, dia nilaozany ianao. He left you. Maratra ny fonao. Your heart is bleed Fa ny olona nasianao soa dia niala taminao. Because someone you have done something good left you. Be dia be ny fona lehilahy maratra amin'izao fotoana izao. So many man has his heart bled. Ilay vehivavy nalainy avy ao an-tranon'ny ray aman-dreniny a. The woman he has got from her parents' home. Niaina tamina fiainana tena tsotra. Lived with a simple life. Rehefa nanomboka tafaraka taminy a. When she became with him. Nokarakarainy a. He takes care of her. Nampianariny a. He give her study. Nampianariny fiainana maro a. He instruct her everything. Nanomboka lasa olona ambonimbony a. He became in a higher position. Fa nivadika rehefa avy eo. And he betray him. Lasa n'olon-kafa izy rehefa avy eo. She go to another person. Miteraka ratram-po zany. It causes a heartbreaking. Olona maro ihany koa no nanome asa olona. So many of a man gives a job to a person. Nahazo asa le olona. Somebody get a job Dia because of nanomboka him. ne tsara ny fiainany a. His life became good. Ne tsara lavitra noho ny teo aloha. His life became better, far better than before. Fa tsy natsiaro an'ilay olona nanisy soa azy izy. But she didn't remember to somebody who did something good to Ary him. tsy vitany hoe tsy nahatsiaro. More than this, Fa nanisy ratsy mihitsy azy. He did something bad to him. Niteny zavatra maro nandratra ilay olona nanisy soa azy. He speaks so many things that hearten his heart. Misy olona zao tsy nanan-katao teo amin'ny fiainana. There may be someone who has nothing to do in his Fa life, misy olona nanome azy vola ivarotana. But someone gave him money for his business Na nanokafana asa manokana ho azy or a. to open or create a job. Dia nanomboka nivelatra tamin'izany asa zany izy And a. his life became well because of this. Na fisaorana aza tsy azon'ilay nanisy soa azy. He couldn't even get even the thanks. Naratra koa zany olona zany a. His heart is bled. Dia nanomboka niova toetra. He became change his attitude. Tsy nanana an'ilay toetra tsara nananany teo aloha He intsony. lost his previous mentality. Maro amin'ny olona nanisy soa olona amin'izao fotoana izao. So many of the people who has done something good Maratra ny fony noho ny ratsy valin'ny soa nataony. Has his heart bled because of bad reward he get after it. Dia tahaka izany mihitsy ny cas-n'i Davida teto. And so is the case of David here. Nanisy soa ny Saoly izy. He did something good to Saul. Nanala ny henatry Saoly izy. He take away Saul's shame. Saika maty Saoly. Saul was about to die, Fa izy ny namono an'ilay fahavalo saika nafaty an'i Saoly. But he killed the enemy that is about to kill Saul. Saika rava ny firenena no entin'ny Saoly mpanjaka. All the nation he bring with him was about to be defeated. Fa i Davida ny nanripika an'izany fahavalo ny firenena izany. But David helped him, Dia tafatoetra teo amin'ny toerana mampanjaka azy ihany Saoly. And Saul remains to its highness Noho ny soa nataon'i Davida. Because of the good thing David did to Fa him. taorian'izay soa nataon'i Davida izay. And after this, Dia nanomboka nialona amin'i Davida indray izy. He became too jealous against David. Satria rehefa natanjaka Davida. Because when David became stronger, Dia nitodika tany amin'i Davida ny mason'ny olona rehetra. Everybody turns to David Nidera ny Davida ny olona rehetra. To give praise to David. Tsy zakan'ny Saoly zany zavatra zany. Saul cannot put up with seeing Dia nanomboka this, hitady hamono an'i Davida i Saoly. And he was about to kill David again. Ary manenjika ny Davida isan'andro isan'andro Saoly. And he runs after David from day to day. Mitady ny fomba rehetra ahafaty an'i Davida. He searched for every way to kill David. Zany ny valin'ny soa nataon'i Davida taminy. That is the rewards David can get from Saul. Ary maro amin'ny olona mahita anay amin'izao fotoana izao. So many of one person who see us now, Nanavotra fiainan'olona tahaka ny Davida. Who saved someone's life like David, Nefa ny olona navotanao indray no mitady hamono anao amin'izao. But someone that you gave something good will betray you. Ny Baiboly anefa dia milaza. The Bible itself says, Izay manisy soa olona dia ho tahina be izy. Someone who do something good to somebody will be blessed. Izay manisy soa olona dia ho ambinina izy. Somebody who do something good will be blessed. Ny soa ataonao amin'ny olona dia hitan'Andriamanitra izany. Something good you did, only God can see it. Ny soa ataonao amin'ny olona dia misy valiny avy amin'Andriamanitra izany. There must be rewards from God what you do. Na tsy hamaly soa anao aza ny olona nasianao soa. Even if someone to whom you do something good. will not reward Dia you. Andriamanitra no mamaly an'izany soa izany. It is God Himself will reward you. Aza gaga nefa ianao raha ilazako an'ity zavatra ity. Don't be so amazed when I tell this now. Misy olona mpaneso olona mihitsy amin'ny androm-piainany rehetra. There is a kind of person we call benefactors Fa tsy in this misy life, valiny zany soa ataony izany. But he could not get any rewards because of this. Tsy misy valiny zany soa ataony izany. He cannot get any rewards because of this. Izany zavatra izany no zaraiko amin'ny alahady avy zao a. I will tell you about this next Sunday Ao amin'ny Espace ny Railovy. At Railovy Espace, Ampitany Cinq Étage Tsaramandroso. Just in the other side of Cinq Étage Tsaramandroso. Hoe fa nahoana ny soa ataonao no tsy azonao valiny mihitsy? Why something good you did, you cannot get any rewards? Omeko anao ny antony ao anatin'ny Baiboly. I give you reason according to Bible. Ary fa maninona fa ahoana kosa ny mahatonga ny soa ataonao azonao valiny? And it is given to you how can be the good things you do to be rewarded. Atoroko anao koa ny lalana ao anatin'ny Baiboly. I show you the way according to Bible. Ny marina no lazaiko anao amin'ny anaran'i Jesosy a. I tell you the truth in the name of Jesus. Mba hahatonga ny fiainanao eto ambonin'ny tany ho hisy dikany. So that you can have your life have a value on earth. Amin'ny anaran'i Jesosy no amoahako an'izany aminao a. I share it in name of Jesus for you. Mba tsy hivadika haratsiam-panahy ny hatsaram-panahinao. So that your good behavior will turn away in a evil one. Satria misy olona tsara fanahy fa noho ny soa nataony tsy nahazahoany valiny dia nivadika ratsy fanahy izy. Because there must be someone who we call benefactor, and because of this good thing he'd have done, he could not get any rewards. Aza adino fa tsy voatery havaly ny soa nataonao taminy ny olona nasianao soa. Don't forget this. Somebody you do something good may not have rewards for you. Raha manisy olona mahantra zao ianao. When you do something good to a poor, Olona tsy manan-kohanina. They have nothing to eat, perhaps. Tsy manam-bola. They have no money. Tsy misy atao. They have nothing. Inona ny soa azonao avy amin'iny olona iny? What can you get from him? Tsy soa valiny azonao amin'iny zany. Nothing can be got from him. Fa Andriamanitra no andraisanao ny valiny. Only God Himself can give you rewards. Zany no nahatonga an'i Jesosy niresaka tamin'ny mpianany. That makes Jesus talk to his disciples. Raha manasa olona hihinana ianareo izy a. When you invite the guest, Aza manasa mpanan-karena. Don't invite the rich man. Aza manasa namanareo. Don't invite your friends. Fa manan-kavaly ireo olona ireo izy. Because they have something to give you back. Ka raha hamaly ireo olona ireo. And when they give you back rewards, Dia tsy hahazo valiny intsony nareo izy any amin'ny fitsanganany marina. You will not get any reward to the heaven. Any amin'ny fitsanganany marina, résurrection. Resurrection, to the resurrection. Ya ka asao izy ny olona tsy manan-kavaly. He made them to invite those who has nothing. Fa amin'izay fotoana izay rehefa tonga any an-danitra nareo. And this time when you come to in heaven, Dia za no hamaly anareo. I will reward you. Dikan'izany raha misy olona asianao soa. That means if somebody receive the good things you did, Ka tsy manan-kavaly anao izy. And if they then don't have any rewards for you, Dia Andriamanitra no hamaly anao. Only God can give you rewards. Ry zany tenin' Jesosy zany a. That Jesus' message Tsy midika hoe tsy azo valiny eto ambonin'ny tany mihitsy ianao. Doesn't mean that you could not get any rewards here on earth. Fa ny soa ataonao eto ambonin'ny tany a. But the good thing you do in here on earth Dia afaka hojinjainao na mbola eto ambonin'ny tany aza ianao. Can be harvested even if you are here on earth. Misy lehilahy atao hoe Cornelio. There was a man he named Cornelius Ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faha-10. In Acts chapter 10. Sady mivavaka izy a. He is a man of worship Ary manisy soa olona. And he did something good to everyone. Manao fiantrana amin'ny olona. He have a pity to everyone. Saingy tsy mbola manana an' Jesosy ao anatin'ny fony izy. But he don't have Jesus in his heart. Te hamonjy azy Andriamanitra. God want to save him. Tsy maintsy nambara amin'ny lalana atongavana any an-danitra aloha. It is told to him the way he must follow because before he come to heaven. Satria na dia azo harena be eto ambonin'ny tany azy izy, Because even if he can get riches here on earth, vokatry ny soa ataony amin'ny olona, because of the good thing he has done, satria ny fanaovan-tsoa dia tonga anao hanan-karena, because it make him rich, fa tsy misy dikany zany raha tsy tonga any an-danitra izy. It is worthless important even if he comes in heaven. Mety manan-karena koa ianao mijery anay amin'izao fotoana You izao. may be a rich man who is watching us now. Mety tsisy ilanao an'ity fampianarana ity mihitsy, You may have no interest for this teaching satria efa millionnaire ianao, because you are a millionaire, ianao milliardaire ianao. You are a billionaire. Aza adino zao zavatra zao, Don't forget this. fa rehefa tonga ny andro hahafatesanao, When time has come for you, de tapitra teo ny fiainana tsara nanananao. Every good thing you have will Tsy pass tonga away. any an-danitra ianao, I will not have to go to heaven satria tsy manana amin'i Jesosy. because you don't have Jesus. Zay no nahatonga an'Andriamanitra namonjy any Cornelio, That is the reason why God saves satria Cornelius, Cornelio olona mivavaka, because Cornelius is a worship man, saingy tsy mbola manana an' Jesosy. But he don't have Jesus. Ary maro amin'ny olona mijery anay amin'izao fotoana So zao many of you who is watching us mivavaka, come to pray, miditra ao am-piangonana, come to church, nefa tsy mbola manana an' but Jesosy. don't have Jesus. Manisy soa olona, Benefactors nanamboatra ny tilikambo-piangonana, to build the church, na nividy palissandre, nividy hazo be dehibe anaovana sezam-piangonana, to buy precious woods, fa tsy mbola manana an' Jesosy. To build something in church, but they don't have Jesus. Fa rehefa tonga tao an-tranony Cornelio ny anjely, But when the angel come to Cornelius' house, de zao ny tenenin'ilay anjely: he said, "Aza matahotra ry Cornelio a, "Don't be afraid, fa ny fivavakao but your prayer sy ny fiantranao and your pity sy ny fanaovanao soa olona and your benefacting de efa tafakatra any amin'Andriamanitra has been raised to God ho fampahatsiarovana." so that a reminder of you." Dikan'izany ny soa ataonao a That means the good thing you de did, tsarovan'Andriamanitra, God can remind you andraisanao valiny na mbola eto an-tany ianao. So that you can get rewards even if you are here on earth. Fa maro amin'ny olona nanisy soa olona, So many of a person hitantsika mandeha eny amin'ny arabe eny, who do something good, we can see them in the street. Tsy soa azony mihitsy a, They cannot get any reward. Ary zay no mahatonga azy lasa ratsy fanahy. And it turned them to be bad Tsy conduct mety anefa man. zany toetra zany a, That is not good. fa mila mitohy manisy soa olona You must ianao. go on your way Tsy omena tsiny koa ianao raha kivy, and don't not blame you if satria you are naratra, not, if you are discouraged satria naratra because your heart is bled noho ny tsy nazahoanao valiny. Because you do not have any Mety rewards. ozy ianao pastera, You may say, "Pastor," ianao zany de mitady valiny avy amin'ny olona asianao soa. you can ask for the rewards Tsy avy amin'ilay olona asiako soa ny itadiavako valiny, from someone you did something good. fa avy amin'ilay Andriamanitra It is not from the someone, izay but antony mahatonga ahy manisy soa. It is from God that make me do something good. Matoa ianao manao zavatra anankiray, You do something, tsy maintsy manana tanjony ianao, you must have a target. Fa tsy misy olona tsara fanahy fotsiny amin'izao zany, It does not mean that you are doing something nefa good, tsy mba manana tanjona tsara eo amin'ny but you fiainana. do not have any target Matoa about ianao it. manao zavatra tsara, You do something good mba te hiainana fiainana tsara ianao, in order to have better life, fa tsy hoe manao soa amin'izao fotsiny, but it is not to do something ka good na tsy misy roughly. valiny na tsy misy valiny de tsy olana. And if you cannot get any reward, it is Lazaiko not a aminao fa problem. olona ololom-poana zany olona zany. It is not a valuable person. Ka zany no mahatonga an'ity fotoana indray amin'ity alahady avy ty a, And because of that, we give you appointment next Sunday ampahafantarana ny tokony atao a, so that you can know ny tokony atao how to do sy ny tsy tokony atao, and what you should not do mba hahatonga ny soa ataonao so that the good thing you do azonao valiny avy will amin'Andriamanitra, be rewarded from God, mba hahatonga ny soa ataonao so a that the good things you do tsy ho zava-poana. Will not be a wrath. Manome fotoana anao ary zay a, I give you appointment alahady amin'ny 8 maraina, next Sunday at 8 espace ny Railovy a, at Espace Railovy, ampitany cinq étage. Just in our side of 5 étage. Asabotsy koa nefa We have also time on Saturdays. Manana fotoana lehibe tsika We have the important izay moment anaovantsika vavaka délivrance, that we are going to have a deliverance prayer, deliverance prayer iantsoantsoantsika an'Andriamanitra, so that we can call on God, hitomboantsika ara-panahy ihany so koa, that we can be great Androsotsika miaraka amin'Andriamanitra. Spiritually and we go forth with God. Tsy ao amin'ny Maison de la Culture ny fotoana amin'ny asabotsy zao fa Next time, please, it is not in the Maison de la Culture. Ao amin'ny hôtel Le Bonheur ny tany Masajy. It is in the Hôtel Le Bonheur at Tanimasaja. Araka ny voalazan'ny vehivavin'Andriamanitra nialoha lalana teo an. According to the woman who give us greetings, A man of God. The man of God. Sy aorian'ny ity hafatra ity rehefa And avy eo. After this message now, Amin'ny anaran'i Jesosy avy any in Nazareta, the name of Jesus of Nazareth, tahian'Andriamanitra ianao. God bless you. Veloma tompoko. Goodbye. Ya, araka ny fampianarana izay nentin'ny lehilahin'Andriamanitra teo dia inoako fa nakasoka anao tokoa ary niloa-bava mihitsy ianao teo am-panarahana ny fandaharana hoe tena ho anà mihitsy izany hafatr'Andriamanitra izany ary mety efa tena ketraka ianao, mety efa tena naratra ny fonao, narary ny fonao ary niova ratsy ilay hatsaram-panahy izay nanananao ary misy fotoana ianao mimonomonona amin'ny olona nasianao soa ary misy fotoana mety tafanozona mihitsy aza ary tsy vitan'izany fa mety halanao hatramin'ny mpiray tampo amin'ilay olona na ny ray aman-drenin'ilay olona na ny fianakavian'ilay olona nefany olona anankiray tao anatin'ny fianakaviana no nandratra ny fonao dia lasa ilay fianakaviana manontolo mihitsy no lasa halanao izany. Ny Baiboly any amin'ny Galatiana toko fahenina ny andininy fahasivy dia manambara fa, Ary aza mba ketraka, hozy izy, amin'ny fanaovan-tsoa isika, fa amin'ny fotoan'andro no hojinjantsika, raha tsy reraka isika. Ny Baiboly izany eto dia milaza hoe tsy raha tsy reraka tsika, hozy izy, dia hijinja, mety misy fotoana ihany tsika reraka. Ka tsy maninona raha ohatra ka hoe kivy ianao hatramin'izay, reraka ianao hatramin'izay, f'izao hoe, Ndao tsika hianatra, alahady ho avy izao, hampianatra antsika Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompony ny amin'izay tokony ho ataontsika mba handraisantsika valim-pitia avy amin'Andriamanitra etsy amin'ny Espace Railovy ampitan'ny cinq étages manomboka amin'ny 8 ora maraina izany. Ny asabotsy kosa, araka ny nambara teny am-piandohana fa mitohy ny fotoam-bavaka tsy eny amin'ny. Maison de la Culture fa etsy amin'ny Hotel Le Bonheur sabotsy ho avy izao manomboka amin'ny 8 ora maraina izany. Pasteur José Andrianirina ny teto amin'ny fanolorana, ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore kosa nitondra tamintsika ny fampianarana teo, ny nandika teny dia Frère Jean Claude izany. Samy tahin'Andriamanitra tompoko. Fanahy ny voninahitra. Esprit de gloire, de gloire, de gloire. Hampiala anao amin'ny henatra sy ny latsa, hametraka anao eo amin'ny voninahitra. Ary maro amin'izay matory ao amin'ny vovoky ny tany no hifoha, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay, ary ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrakizay. Daniela toko faha-12 andininy faharoa. Torolalana ho amin'ny famonjena, fanasitranana, fivoahan'ny demonia, kasiky ny hosotra mahery vaika manova tantaram-piainana. Tontosain'ny lehilahin'Andriamanitra, Isidore Andrianirina. Fanahin'ny voninahitra, Esprit de gloire.